Manao chemin de croix na lalan'ny hazofijaliana niainga avy amin'ny sitry tsirairay ny aviny avy ireo tanora mpandrayanjara tamin'ny GMJ teto antsirana nisy no niainga avy amin'ny sitry Victoire na Soamanarivo Paul Sis Jacques Berdieu sy ny hafa tsy voatanisa isan'ireo tonga nanatevin-darana ny tanora namany teto ny filohan'ny tetezamita Andry Nirina Rajoelina izay vao nigiatona avy any Antananarivo Vavaka no alia tsika ty manatsika izao GMJ izao Monseigneur Jean-Claude Andrianarsou ivekany miarinarivo no mitarika ny fitompo vavahana Batsinjovy ireto tanoranao izay nahafo izy amin'i Jesosy Kristy tomponay teto Tanora marobe no mifandrombaka ny lanja sy nikasika ny hazo fijaliana teto hazo fijaliana ny taona masina izay mitory ny fanavotana misy toy izao avokoa moa isaky ny GMJ erantany miasina ny olombe ny prezidanta tonga niaraka rehombavaka tamin'ny ankizy fa dia mbola mitoy an-trany ny fanatanterahana ny GMJ a afatry ny mpampiray masina Jean Paul Faharoa tamin'ny tanora maro ny itondra ity hazo fijaliana ity mitety ny vazantany efatra Nahitanao mazahay afa-po amin'ny ambiance na resaka aloha tsy namegnena zay tsy niavy aty ro manegny maro fampianarany avekazonay tao mikasiky ny tanora mikasiky ny hoavinay tanora na hoavy amin'ny GMJ manaraka tena hoavy vonona jusqu'a farany tanterahany tanora malagasy zany androany ary tsy nahasaka anazy ireo nierin'ny rivotry ny varatrazany fofofofo teto antsiranana na rahain'ny vovoka nandritsoka ny maso tsy misy ny ala teto izy ireo raha tsy mifarana ny fotoana